fanantsaninao tompoko lasy tompoko vavitsy misaraka amin'ny televiziona malagasy miarapa tompoko harymanasanao anaraka ny antsipirihandro vaovao izay momanny mpanao gazetinay ho anao hatramin'ny farany vaovao nisongadina teto madagasikara dia ny fahatongavany filoa turka recep tayyip erdogan eto madagasikara feno ny fandaharam-potoanany androany satria androany zany izy a androany ihany no tonga eto madagasikara nitsidika ny teto madagasikara feno araka nambaraka teo ny fandaharam-potoana satria tamin'ny tapakandro maraina dia efa nisy ny fifanaovantso ny efatra sosina izay nitanterana teny amin'ny lapampanjakana teny iaviloha mafisina ny fiaramiasa ny turkia sy madagasikara indrindra milana fametrahana fotodravitrasa eto an-toerany fa eo ihany koa ireo sehatra maro samihafa izay mahakasika ny resaka toekarena teo ihany koa ny fiviana arakasa izay nirahany filoha malagasy rajonarmapianina sy ny filoa turka izay mitsidika ny madagasikara amin'izao fotoana izao ny rahana tamin'ny ireo mpikambana sasany eo anivin'ny gouvernementa nytarihan'ny prime ministra malagasy fa teo ihany koa ireo ministra sy solombavam-bahoaka turka tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao fa nisy ihany koa ny valandresaka tamin'ny mpanao gazety izay nitaterahan'ireo filoam-pirenena roa tonta ireo mitatitra ny vaovao sozetara andre miarsoa misaryny tantely andriambelo ny fanamafisan'ny orona ny fiaramiasan'ny madagasikara sy turkia eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny tena votoatiny ity fionana teo amin'ny filoa malagasy erajonarmampianina sy ny filoam-pirenena turka recep tayyip erdogan ity nisy ny fivoriana arakasa nataon'izy ireo teto amin'ny lapampanjakana iaviloha niarahana tamin'ny ministra sasantsasany eo anivin'ny gouvernementa nitarihan'ny prime ministra mahafaly sorinandrasana olivier sy ireo delegasiona ara-panjakana turka fivoriana izay tsy azony be sy ny marinatrehana izy ity izay nanaova ny filoam-pirenena roa tota tatitra nandritra ny valandresaka tamin'ny mpanao gazety la présence de monsieur le président vient renforcer encore davantage cette coopération et cette bonne relation entre les deux pays nambarany filoha malagasy erajonarmampianina fa ny lafin'ny toekarena no tena andresahana tao ary ny fahatongavan'ny filoam-pirenena turka eto izao dia manakorofo ny fanamafisana ny fiaraha-miasa sy ny fifandraisan'ny turkia sy madagasikara tsy misy ny fampandrosoana ara-toekarena raha tsy misy ny filaminana sy ny fandripalemana hoiatrany ny filoa malagasy noresahana ihany koa ny mahakasika ny fiaraha-miasa amin'ny lafin'ny fizahan-tany sy ny fitaterana anabakabaka izay amafisina trany ampitombona ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny lafiny angovo sy ny fambolena ary ny fanabeazana i turkia rahateo dia efa manome vatsim-pianarana ho andro mpianatra malagasy toanana ihany koa ireo sehatra tsy miankina mba efandray anatsarana ny tontolon'ny toekaren'ny firenena rotonto hoiatrany ny filoa erajonarmampianina ny filoam-pirenena turka rahateo dia mitondra mpanjaharaha turka manodidina ny 50 eto amintsika ny fampidinika amin'ireo mpanjaharaha malagasy notsindriny filoa malagasy ihany koa fa efa 70 taona izao no nisi ny fifandraisan'ny madagasikara sy turkia ary efa misy ny zotra nabakabaka eo amin'ny istanbola sy antananarivo ny filoam-pirenena turka recep tayyip erdogan kosa dia nilaza fa madagasikara ny firenena fahatelo notsidihany taoriany tanzania sy mozambika nandritra ny fitsidihana nataony tatsy afrika tsinanana noresahany ihany koa ny fiaraha-miasan'ny turkia sy madagasikara eo amin'ny sehatry ny fiarovana ny fanabeazana ny fambolena ny indostria ny angovo ny arena ara-bojanahary ary ny foto-drafitrasa ny fahatongavan'ireo mpanjaharaha turka 50 eto ireo izy dia namafy ny fifandraisana eo amin'ny 3p na ny partenariat publique privé eo amin'ny lafiny arabaritra kosa dia nomaria ny 500 tapitrisa dolara ny fifandraisana arabaritra teo amin'ny madagasikara sy turkia teo aloha ary tafakatra 50 tapitrisa dolara izany hatramin'ny sinema sy vony turkia teto madagasikara fa ankoatr'izay rehetra izay dia nisy anykoa ny fifanaovatsy ny efatra lehibe notanterahina teto amin'ny lapany iaviloha teo amin'ny madagasikara sy turkia teo ihany koa ny fifanakalozana fanomezana teo amin'ny filoa erajonarmampianina sy ny filoam-pirenena turka ary nivadi ny filoam-pirenena raha matovy angy rajonarmampianina sy nivadi ny filoam-pirenena turka
anisan'ireo fifanaovan-tsony mpiara-miasa soniavina teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha ny tapany maraina iny ny memorandum d'entente teo amin'ny ministry ny rambahiny malagasy ny ministry ny rambahiny turka momba ny fiofanana ara-diplomatika sy ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny roa tontolo teo ihany koa ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny ministry ny toekarena turka sy ny ministry ny fiarovam-pirenena malagasy momba ny fanampiana ara-bola ny sehatry ny fiarovana eto Madagasikara ary ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny tale jeneraly ny ORTM Majoara Voajanahary sy ny tale jeneraly ny TRT izay televiziona mpanjakana turka teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha ihany fiaramiasa izay mahakasika ny fifanakalozana sy ny fandehanana ary fanampiana ara-pitaovana eo amin'ireo televiziona ireo mbola mpandrafetana ny sasy ny feo momba ireo vaovao ireo namana sozeta Randrimiarisoa sy Tantely Andriambely fantany vovonina ireo vaovao ireo dia ho arahantsika mian-dalana atao anatin'ny vaovao an-tsary ihany ny tolakandro teo kosa nanomboka ny maraina raha ny marimarina kokoa dia efa nisy ilay antsoina hoe forum des affaires nitanterahana teny amin'ny sesi vato ka mpandraraha malagasy miisa efajato no tonga dia nivato nifandinika sy nitady lalam-barotra tamin'ireo mpandraraha turka miisa 50 tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fifanakalozan-kevitra mivantana natao na ilay antsoina hoe B2B nambaran'ireo mpandraraha malagasy fa zava-dehibe ny fisinihetsika toy izao satria manokatra tsena vaovao an'i Madagasikara anisan'ireo sehampiariana misongadina tao ny arena kibon'ny tany ny angovo ny fahasalamana ny fizahan-tany ny tontolo iainana ny fambolena sy fiompiana ny sakafo ny sehatry ny lamba sy ny sisa nambara filoham-pirenena malagasy izay namarana tamin'ny fomba ofisialy ity fionam-beharatoekaraina ity ny tolakandro teo fa tsy diso safidy i Madagasikara raha niara-miasa amin'ny Turkia nankasitrahany manokana ny finiavana ity firenena ity ny fanolo-tanana amintsika maro izy ny fiara-miasa tao toy ny fanamafisana ny fampiroborobona ny sehatra tsy miankina teo ihany koa ny fananganana orinasa izay hiteraka asa mazava ho azy namarana ny lahateny ny filazana fa matoa misy ny fiara-miasa amin'ny firenena vaovao toy izao dia efa marotoko tanteraka ny fitondram-panjakana ny sehatra iraisam-pirenena ho any filoha turka Erdogan indray nambarany fa mipetraka ho tantara ny fandalovan'izy ireo teto Madagasikara vonin'izy ireo hanomenitraikefany amin'ny fampandrosoana ny firenena anatin'ny vaovao rampitso amin'ny fitora maraina moa no anarantsika bebe kokoa ny momba iny vaovao resaka forum des affaires teny amin'ny sesi vady iny satria araky nambara teo efa narahantsika mivantana ihany koa teto amin'ny televiziona malagasy fa arivariva teo vao nisy eo izay famaranana iny forum des affaires teny amin'ny sesi ivato iny fa mbola izay fitsidia ny filoha turka sy ny delegasiona mafonjy izay nentiny teto Madagasikara izay dia nitsidika ny fitoeram-piofanana natokana ho an'ny vehivavy eny Tsimbazaza ny vadin'ny filoha turka niaraka tamin'ny ramatoa voangira jaonarimampianana andritra izany dia nisy ny fanomezana natolotra ho an'ity ifitoerana ity sy ho an'ny hôpitaly eny Ambohijorony dia amavavy kosa no mitatra ny andinimbaovao ny taona 2019 no natomboka ny fiara-miasa teo amintsika nay n'agence turque de coopération de coordination izay misehatra ny fampianana arakasy ny fampianarana ary ny fahasalamana anisany nasoamatsiana ara-pitaovana ary amintsika ny fitoeram-pampiofanana natokana ho amin'ny vehivavy ety Tsimbazaza ny taona 1940 teo ka nitsidika izany ny vadin'ny filoha turka Emile Erdogan niaraka tamin'ny vadin'ny filoham-pirenena malagasy Ramatoa Angra Jaonarimampianina resy lahatra ary miombona tanteraka amin'ny asa sosialy tanterahany Ramatoa Angra Jaonarimampianina eto Madagasikara aho hoy ny vadin'ny filoha turka Ramatoa Emile Erdogan indrindra eo amin'ny fiahiana ireo sahirana safampivoarana fiainan'ny vehivavy ao anatin'izay indrindra hoy izy no anolorany tika fitaovana ho an'ny fitoerany Tsimbazaza mba hampiroboroboana ny fiainan'ny vehivavy eto Madagasikara eo ihany koa ny fampitaovana ny hôpitaly eny Ambohijoro izay navozin'ny tika ny taona 1940 fantatra fa ny 26 janoary no fotoana anomboana asa sosialy tanterahany vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Angra Jaonarimampianina ho an'ny taona 7 roarivo ity ka fanaovan-tsony mpiara-miasa roa lehibe no isantaran'izany eo ny fiara-miasa ny fananganana centre vonjy eo ihany koa ny tetikasa enap na ny every newborn action plan izay samy fantoka ny fiarovana ny zaza sy ny ankizy andeha hiverenantsika ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teny amin'ny lapampanjakana teny Iavoloha tamin'ny tapany maraina teo na ny memorandum d'entente teo amin'ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy ny ministry ny raharaham-bahiny turka momba ny fiofanana ara-diplomatika eo amin'ny firenena roa tonta fa teo ihany koa ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny ministry ny toekarena turka sy ny ministry ny fiarovam-pirenena malagasy izy io indray dia mikasika ny fanampiana ara-bola ny sehatry ny fiarovana eto Madagasikara sosetara Andriamiarisoa sy Tantely Andriambely.
Betsaka ireo firenena any ivelany no mifandray amin'ny Madagasikara amin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny izay misahana ny lafiny ara-diplomatika. Anisan'izany ny firenena Turka izay nanao ny fifanaovana tsinipiara-miasa na ny memorandum d'entente roa lehibe teo amin'ny ministry ny raharaham-bahiny Turka sy ny ministry ny raharaham-bahiny Malagasy Atala Beatrice. Fiaraha-miasa izay isandraika amin'ny tontolon'ny fiofanana ara-diplomatika sy ny fifanakalozam-baovao ary ny fifandraisana. Eo amin'ny ministeran'ny defense moa izany ny fanampiana ara-pitaovana amin'ny ministeran'ny defense izay tiany zareo Turka atao. Ny eo ministeran'ny raharaham-bahiny moa izany dia efa namafisana ny traiky fananan'ny diplomaty malagasy ary eo ihany koa no hiatomboana zavatra be dibe maromaro ny saika hosomiavina ao ny an'ny tourisme ao ny an'ny energia kanefa misy ny pisopisony tsy maintsy jerena dia izay no natonga antsika tsy maintsy jerena izay rehetra izay alohan'ny hisomiavana fifanarahana amina firenena toy izay. Izay le diplomasia ekonomika izay takiny ny filoham-pirenena foana ahoana ny atao mba azahoana mitondra mpandraharaha tonga mihaona mpandraharahantsika eto fa ahoana koa ny tokony ataontsika koa mba hitondra mpandraharaha mihaona amin'ireo mpandraharaha any amin'ny firenena hafa ihanyko. Ary azadiny hoa mifeniko foana izay hoe ny filoham-pirenena malagasy dia filoham-pirenena na firenena marobe ankehitriny tindreto izy dia mety maro koa ny zavatra angatany ao anatiny izay a angatany fanampiany filoham-pirenena azahoany filoham-pirenena manampy azy ohatra nangataka izy ny o hiditra observateur ao anatin'ny francophonie dia anjarany filoham-pirenena malagasy mitondra an'izay eo andatavatry ny filoham-pirenena rehetra mambra ny francophonie. Etsikely amin'izay mitanterahina ihany koa ny fanaova tsy nipiara-miasa tao amin'ny ministry ny toekarena Turka sy ny ministry ny fiarovam-pirenena malagasy ny jeneraly Benin Xavier Solofinirina momba ny fanampiana rabola ny sehatry ny fiarovana eto amintsika. Efa misy rahateo ny fifandraisana ara-miaramila amin'ny firenena roa tonta ka mafisiny izany amin'ny alalan'ny fampiofanana sy ny fanampiana omeny zareo Turka ho any tafika malagasy. Fantany vaovao rafitry sozietary Andriamiasosy tantely Andriambelo misary sy ny feo momba ny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny talen jeneraly ny ORTM sy ny talen jeneraly ny TRT televiziona mpanjakana Turka. Dia raha ntsika mindalina ato anatin'ny vaovao an-tsary ihany fa ny anisan'ny odinenana andritry ny filan-kevitry ny gouvernementa antanterahana omaly ihany koa ny fahatongavan'ny filoha Turka eto Madagasikara fa nisy ihany koa ireo fampitam-baovao samihafa ka izao hitatera ny nandriana razafindra fampitam-baovao ministera ao anivon'ny fiadidinany repoblika misahana ny fambolena sy ny fiompiana fanekena fampitam-baovao mahakasika ny fanasana anatrika ny filakevitry ny governora ny tahiry mbola iraisam-pirenena ho amin'ny fampandrosoana ny fambolena andihan'ny fahaefatra atao any roma ny 15-15 febroary. Ministera ao anivon'ny fiadidinany repoblika misahana ny harena ankibon-tany sy ny solitany fanekena fampitam-baovao momba ny fandraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny Australia World Fellowship mitondra ny lohahevitra hoe fitantanana mahomby ny hetra sy ny fitantanana ny vola eo amin'ny sehatry ny fitrandrahana harena ankibon'ny tany eto Madagasikara. Ministeran'ny toekarena sy ny fetim-pivoarana, ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena fanekena fampitam-baovao am-bava mahakasika ny fivoriana ara-potoana fahavalo amby roapolo ny vondrona afrikana ho tanterahana ny Addis Abeba ny 13-13 janoary 7-14. Ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fanekena fampitam-baovao momba ny fangatahana fankatoavana ny fanomboan'ny tetikasan'ny USAID Health Policy Plus. Ministeran'ny varotra sy ny fanjifana fanekena fampitam-baovao momba ny fanatanterahana ny fotoanan-dohan'ireo mpandraharaha avy any Turkia sy avy eto Madagasikara mandritra ny fivanianan'ny filohan'ny Turkia Recep Tayyip Erdogan. Ministeran'ny asa vaventy fanekena fampitam-baovao momba ny fandraisana anjaran'ny delegasiona malagasy tarihin'ny ministry ny asa vaventy mandritra ny fivoriana fanao isan-taonan'ny fandaharana asan'ny politika ny fitaterana aty Afrika fivoriana tanterahana ny Marrakech Maroc ny 20-24 febroary 7-18. Ministeran'ny asa mpanjakana ny fanavaozana ny fitotanan-draharaham-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy fanekena fampitam-baovao am-bava mahakasika ny fandraisana anjara mandritra ny andihan'ny fahadimy ny fivorianany tampony maneran-tany ny ireo tomponandraikitra governemanta fivoriana totosaina ny Dubai Emira Arabi Uni ny 20-24 febroary. Ministeran'ny fampananana asa ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arakasa fanekena fampitam-baovao mahakasika ireo andro anatanterahana ny fanadinana samihafa eo anivon'ny ministera. Ministeran'ny fampananana asa ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arakasa ministeran'ny vola sy ny tetibola
fanekena fampitam-baovao momba ny fandraisana anjara amin'ny fivorian'ny ministera ty Afrika afovoany mahakasika ny fampananana asan'ny tanora ty Afrika ny 7 febroary any Yaoundé, Cameroun. Ministeran'ny harenana trans ny Djoune. Fanekena fampitam-baovao ambava mahakasika ny fivoriana fanomanana ny fiainana avolenta eo anivon'ny firenena mikambana momba ny ranomasimbe sy ny ranomasina. Tanjona ny anohanana ny fahatratrarana ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra teboka 70 ho an'ny ministeran'ny harenana trano sy ny Djoune. Ministeran-drano ny fidiovana sy ny fanadiovana fanekena fampitam-baovao mahakasika ny fambolekazon'ny ministera. Ministeran'ny fanatanjahantena sy ny tanora fanekena fampitam-baovao mahakasika ny fikaonan-doha'ny tanora sy ny fivoriana fahadimy 50ny vomera fampandrosoana ny ara-tsosialy ny firenena mikambana any New York ny voalohany ka hatramin'ny 10 febroary 70 sy 8. Ijanona amin'ny tontolo ny fiaramiasantsika amin'ny anivelany ihany sika amin'n'ity vaovao manaraka ity sange amin'ny repoblika entim-bahoakan'ny Chine indray. Ity manaraka ity nanome fitaovana ilaina amin'ny vonjovoina ho an'ny fitondram-panjakana malagasy ny masoivoan'ny Chine natolotra teny amin'ny lapa-panjakana teny Mahazoarivo. Izany fitaovana izany Androany Maraina araka izao hitanterany Bertrand Ravimanana sy Antsirazafy mpiasa azy izao. Manolotra trano eva 60 metatra torodro telonjato isa trano eva 70 roanjato metatra torodro roanjato isa fandriana azo asoratra 500 isa miaraka amin'ny firakitra silay misy odimoka 500 sy arivo isanisany ho an'ny governemanta malagasy ny governemanta sinoa mba hanampilantsika eo amin'ny vonjovoina. Premier ministra mahafaly sy nandrasana Olivier no nandray izany tamin'ny anaran'ny filohan'ny repoblika ery rajonary mampianina. Nambara ny premier ministra fa tonga amin'ny fotoana tena ilana azy ireto fanampiana ireto ka nakasitrahany ny governemanta sinoa hoe aleo misoroka toy izay mitsabo zany satria tsika anisan'ny firenena marefo a raha tsy hoe noho ny fiovaovan'ny toetrandro fotsiny fa amin'ny andavanandro azy a dia betsaka ny toerana marefo na zone vulnérable eto Madagasikara zay nandray a na ny an-tany a iarany an-tany na indrindraindrindra koa ny rivodoza na ny fiakaran'ny rano be ka mba hafahantsika miatrika an'izay dia mba nitory ny anjara biriky zany firenena sinoa zany a mba hafahantsika miatrika an'izay toerana situation na toejavatra zay manahirana eto amin'ny firenena zay satria zay afaka miatrika ny toejavatra ohatran'izay no afaka manarina ny firenena aingana satria ny zavatra manahirana antsika teto Madagasikara hatramin'izay dia zao misy ny loza. Rehefa misy ny loza dia ny vola rehetra zany ny entimanana rehetra zany ny governemanta dia arotsaka ny anarenana reny dégat materiel na zavatra ohatran'izay any nefa rehefa avy eo a dia lasa mamerina indray zany tsika zany amin'le resaka fampandrosoana ka zavatra ohatrany tony zany karazana manampitosika ny governemanta zany a tsy vetany hoe afaka miatsika fotsiny reny loza rena fa ahafahana ihany koa zany mba mitondra trany le fampandrosoana satria zay ny fomba fiteny hoe rehefa haitsika miaro ny loza io a zany hoe zany a gérer le risque zany a c'est procéder également au développement zay zany ny fomba filaza mahazatra zany ka dia isaorana moa ny firenena sinoa isaorana ny ambassadora zay nanolotra nyrety zavatra reto hoan'ny belgersia ary teo moa zay dia mampilaza fa tsy maintsy eto moa zareo tompona andraikitra voalohany secrétaire exécutif zany a dia tsy maintsy atao tsaratantana zany tidanty amin'ny fotoana mahamety azy a ka reo olona tena tokony hisitraka an'izay no azo an'izy tia namafitsy ny premier ministra tamin'ny resaka nataony ny filazana fa tsy vaky zany akory ny fefilotany toliara tena koa lehibe ny governemanta miaraka ministra vitsivitsa dia nidina tanaterana ary izy io tokoa zany a rehefa jerena dia misy tokoa ny olana hatramin'izay amin'ny didiny miaro io reny rano ny miaro io fa rehefa tonga tany zay a nisy ny rano a nisy ny rano be a fa tsy namaky le didy akory fa ny zavatra niseho tamin'ny tonda mitoraka aty zany a miala amin'le lalana mahazatra zany le rano ny miary a dia jotsaka tena mitanimboly be da be ny kommune ambanivohitra anakiray maro miandra zay moa ny tena vositry misy fokontany maromaro ampifolo mahery zany ny fokontany ao anatiny a dia iny zany a ny tena nanimba tanimbolin'olona sabo eo amin'ny valinjato hektara ireo tsy misy nainana foya tsy misy tranondrava fa ny tanimboly a no tondra ka eo anatean'izay zany a dia mitondra zay voatsirambiny tamina moa ny governemanta ny filoprenena tamin'ny alalan'ny belgersi zany a dia mitondra sahady zany a katsaka valitaona ho andreo olona reo a nisy ihany koa motrano ray metina fa satria afahana miatrika foana zany na dia tsy misy aza ny atao koa hoe nainana foina ny tranondrava. Ny sekretera mpanatanteraka ny BNGRC sy ny masovonin'ny Chine miasa eto Madagasikara no miara-manao sinoa ny fifanarahana tamin'n'ity fanomezana ity izay mitetibidy
telo tapitrisa eo amin'ny RNB vola sinoa izany. Fanofanorana fitaovana tetsy amin'ny ministeran'ny fanabezam-pirenena sy ny fionana teo amin'ny ambasadorin'ny Suède sy ny sekretera mpanjakana miadidy ny ranomasina ireo no ao anatin'ny vaovao tapatapany indreo rahantsika. Fanatsarana ny fifandraisana sy ny serasera eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena Foibe sy ireo ratsy mangaikana izy ireo any amin'ny faritra no tolorana ordinateur portable valo amin'ny 60 sy box internet raiky amby 20 ireo faritra folo mbola tsy nahazo izany. Izany moa natao dia hitovizan'ny fandraisan'ireo drainina rehetra ny vaovao avy aty fotiny, anatsarana ny fampianarana ny anivon'ny sekoly sy ny fampandehanan-draharaha. Mariana fahatahorian' izao fanomezana avy amin'ny banky iraisam-pirenena sy ny Global Partnership for Education ary ny Unité d'appui technique pour l'éducation pour tous izao tapitra nahazo aterinety avokoa ireo Cisco 400. Nanolo-tanana ny masovony Suède monina sy mipetraka ny Maputo izay mandalo eto Madagasikara ny amin'ny fiaraha-miasa amin'ny governemanta suédois momba ny fandaminana ny miasa tokony atao rehetra eo amin'ny fiarovana ny faridranomasy ny lakandrano Mozambika, fa indrindra ny fiarovana ny ranomasina sy ny tontolo iainana ao anatiny ny lakandrano Mozambika. Nambaran'ny ramatoa ministra miadidiny ranomasina randrenarosoa Leonie Dilemia fa anisan'ny manana sisin-dranomasina lava indrindra Madagasikara sy Mozambika izay tokony anamafy ny fiaraha-miasa eo amin'ny toekarena fototra amin'ny ranomasina sy fijerena ihany koa ny amin'ny fanitarana ny faridranomasina azo arovana anatiny ity lakandrano Mozambika ity. Koa mazava ho azy manana andraikitra ny governemanta malagasy ho ramatoa ministra randrenarosoa Leonie Dilemia amin'ny alalan'ny sekretera mpanjakana miadidiny ranomasina ametraka ny amin-dalana ny fientanana ara-toekarena ny fototra amin'ny ranomasina. Resaka serasera sy fifandraisan-davitra kosa mikaroka ny fomba ifehezana ny fikorotana ny onjam-po sy sary vokarin'ireo fitaovam-pifandraisan-davitra ny eo anivon'ny Artec moana ny Autorité de Régulation des Technologies et de la Communication ny vokam-pikaroana farany natao hoe logiciel SMS 4. Sogadina be tao anatin'ny folotoana farany ny fibosese andreo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny orinasa tserasera hainao manjery ho an'ny eto andrenivohitra manokana dia efa feno tanteraka ny antsoina hoe frequence azo ampiasaina. Betsaka amin'ireo mpandraharaha sy mpanjifa ny vokatriny hainao manjery no mahatsapa fikorotanana eo amin'ny fandefasana sy fandraisana ny fosiny sary avy amin'izany. Ny tsy fanajana ny lamina teknika voafetrin'ny lalàna fifandraisan-davitra no tondroniny eo anivon'ny Artec Autorité de Régulation des Technologies et de la Communication ho artoizany. Manome autorisation zany ny Artec de voaraza amin'ny autorisation daholy ny spécification teknika reo tokony ho arahana. De rehefa arahana nefa fampiasan'ny olona anazy de tsy misy fitsipika tsy arahany zareo. Loko sambola vao anao profesa moa ianao izao puissance efa tenenina amin'ny fitsipika hoe zao 500 amina wartian ny puissance azo ampiasaina de nefany a le mpiasa mbola hitanao a mbola mampiasa mihoatra an'izany misy resaka teknika hafa koa mbola tsy respecte eo de ny Artec moa zany amin'izay resa contrôle zay de manao a contrôle foana mba hijerevana hoe aiza le problème any amin'le équipement any amin'le testa na tsy fanarahana any le spécification teknika. Ny fanatsarana ny fifehezana ity antsoina hoe fréquence radioélectrique ity dia ezahana fantarina sy fihezin'ireo teknisiana eo anivon'ny Artec ny vokam-pikaroana vaovao logiciel SMS 4DC. Firenena 70 no efa mampiasa ity vokatra vaovao ho vahaolana ny fikorotana ny onjam-peo sy sary hatramin'ny taona 2020 ity.
Omena aina avao kosa ny centre d'arbitrage et de médiation de Madagascar na ny CAM mba ho fanampiana ireo mpandraharaha ara-toekarena malagasy mbola vaovao tantely Michel Ratouf sy Joelson Andreparanel. Tsy mbola tonga amin'ny tanjona nikerena azy na dia efa ho folo taona aza no nametrahana ny CAM centre d'arbitrage et de médiation de Madagascar. Ny CAM izay sehatra iray natao fanampiana sy ho tantsoriko ireo mpandraharaha eo anivon'ny tontolo ny fandraharahana ara-toekarena. Ny tsy fampian'ny fampitam-baovao sy ny serasera eto anivon'ity rafitra ity no tondroina ho mila fanatsarana mba hampandrosoana ny asa. Organisme anankiray tsy miankina Mandakita eo anivon'ny rafitaram-panjakana sy mpandraharaha maro ary mpahitokarena no miatrika fotoanan-doha etsy amin'ny hôtely Ibis Ankorondrano mikaroka izay fomba ampiatanana indray ity centre d'arbitrage et de médiation de Madagascar ity toanan'ny vondrona eropeana amin'ny alalan'ny procom na ny programme d'appui à l'emploi et à l'intégration régionale. Fa nanokana fotoana ho an'ireo mpianatra koa sy ireo mpanabe mba ho tafatafa fa ny manana ny hoaviny nanangom-baovao teny amin'ny sekoly ambony EFPS Condorcet inarindrana fianomanana. Ny fanomanana ny hoavy loha hevitra novelabelarina sy nozarai ny mpanabe Désiré Ramakavelo tamin'ny reto tanoram-pianatra amin'ny ambaratonga ambony ny EFPS Condorcet ireto teto amin'ny oniversité Anakatso. Mila mahafantatra tsara ny talenta ny olona iray ary tsy mifanalavitra amin'izay ny safidiny. Zava-dehibe izany fiatrehana ny hoavy ankoatry ny fahaizana amam-pahalalana ratovina ny sekoly. Ny sehatra voalohany dia eo amin'ny lafiny asa izay ho atao anerenana ary ny sehatra faharoa dia eo amin'ny fanorenana tokantrano satria ny fanabiazana ny maharay mahare ny mahavady ary ny fitaizana mahatompona manontompotoerina azahoana asa eo amin'ny fiarahamonina. Ary matetika manja raha vao hoe amin'ny lafiny fianarana zany hoe le fitaizana dia le hoavy a dia mikasika fotsiny ny asa fa nefa olona hiasa ho ray ho reny dia izay no mahatonga hoe tsy maintsy atao mifameny tsy maintsy atao hoe tonga saina hoe homany ny asa ny hoavinareo amin'ny alalany asa fa homanitro ny aray areny ary avadinareo. Nitohy tamin'ny fanontaninana raim-bali ny famelabelara-kevitra teto efa fandaharany sekoly ambonin'ny Condorcera teo ny mampiaona ny tanora mpianatra ao aminy sy ireo zoky iray aman-dreny mpanabe manapahaizana sy matianina efa manana traikefa na eo amin'ny tontolony azy zany na eo amin'ny tontolony fiatrehana ny fiainana. Eny amin'ny oniversité Anakatso ihany vidy sy mpahafantatra ilay institut pour la maîtrise de l'énergie na ny IME ifitoeram-pampianarana eny anivo ny anjerimanontolo izy io ary azo lazaina fa manandanja lehibe tokoa izy io amin'izao fotoana izao nozaho resaka olana eo amin'ny resaka angovo azavozana izao araka ity fanadidiana entiny Lilian Randrembolo ity. Ny fitoerana iasana mpampianatra mpikaroka faharoa amby roapolo sady mampianatra no mampanao fikaroana mamoaka mpianatra manana lisansy sy master mantsy ny IME ny ankamaroan'izy ireo izay voakoa dia afaka mahazo vatsim-pianarana hanohitra any amin'ny doktora eny amin'ireo oniversité maro eran-tany mpiara-miasa amin'ny IME na any Etats-Unis zany na i Allemagne na Frantsa Italia sy ny sisa. Contexte tsara ho amin'ny institutsika mihitsy zao a dia tokony izy zany visibilité bebe koa ato amintsika sarytsika raha manao champ d'application visible tsara mihitsy amin'ny satria manana lier tsika manana liera dia betsaka ny zavatra pilote any ohatra zao a apetraka any le réseau d'éducation libre miaraka UNESCO ny tasy zany no misafidy amin'ny ministera ametrahana zay réseau d'éducation libre zay de tanterany dia miara-miasa ny fibepikaroana eo anivon'ny ministera amin'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsasa ny IME le afaka ambaranzany ny biogazy satria misy enerite no nametraka biogazy betsaka indrindra
teto Madagascar hatramin'izao ny trentaine d'installation eo no efa napetraka momba nyny eoiainina reny koa dia misy fiaraha-miasa satria manana prototipa maromaro ny sinerite azo apetraka eranny Madagasikara manontolo de raha miasa amin'nyinoe izy io satria mpianatra inoe ny tonga manao stage sy manao formation ao amin'ny département énergétique amin'izao fotoana zao dia anjaky ny mpianatra ao aminy tanjonyty ivitoranyity kosa amin'ity taonyity ny hanitra ny ambandany lafiny rehetra ao aminy namaly ny fangatahany kommune ambatomiady kosa ny fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministera ny vao fiadidinany repoblika misana ny fanajarinany tany sy ny fampitaovana fangatahana fanamboaran-dalana io zay fa manomboka moa ny asa amin'izao fotoana izao araka izay tantera ny naritra lafenomanana azy izao andalam-panamboarana amin'izao fotoana izao ny lalana ti amin'ny kommune ambatomiady distrika na tany fotsy mizara roa ny asa ny voalohany telo kilometatra izay ao amin'ny kommune ambatomiady miazo ny tapitanàna ny faharoa kosa iray kilometatra ao amin'ny fokontany namparimena rehefa nangataka ny kommune dia izao no tanterahany fanjakana izao amin'ny alalan'ny ministera eo anivo ny fiadidinany repoblika misahana ny tetikasa ny filoham-pirenena sy ny fanajarinany tany ary ny fampitaovana fitetezany ty moa zany dia kristianna marobe no no mandeha amity lalana ity ary atao anatin'ny toby aparinena any any koa ny mpianatra any ao koa ny vahoaka izay anisan'ny mampiasa ity fa eto dia anisan'ny velom-bolo zay satria novalian'ny fitoram-panjakana malagasy izay notariana ndray matoa filoha erradionary mampianina sy ny ministeran'ny mepaky koa dia nametraka zay ny fisaorana sy ny fakatelemana any andriamatoa filoha tsy azo nampiasaina ireto lalana irety teo aloha fa rehefa vita atsoatsy izy ireto dia hanala ny fampiarana ny mponiny aty amin'ny kommune ambatomiady anytany fotsy fa nampafantarina kosa ny vokam-pikaroana izay nataon'ny VVF momba ny fientanana ara-toekarena ty amin'ny faritra andrefa ny ranomasimbe indiana fantatra nandritra izany fa mahery ny 300 miliara dolara ny petibidiny arena azo avy amin'ny izany ranomasina izany fa tsy mintsiava sy fanirandriamanana no mitatitra ny vaovao tazona larana faefatra matanjaka indrindra ny toekarenany firenena andrefa ny ranomasimbe indianina manoloana ny mozambike maurice seychelle comore ary madagascar araka ny fanadiadiana nataon'ny VVF tamin'ny alalan'ny docter david obora mahatratra 3.5 miliara dolara ny tetibidiny arena azo avy amin'ny ranomasina amin'ny faritra andrefanio ao anatin'izany azo vinavinaina 4.6 miliara dolara ny vokatra anatin'ny ranomasina tia madagascar nefa 20.8 miliara dolara ny karazam-bokatra azo avy amin'ny ranomasina izany izy ao anay zany de hoe io ranomasina io a tsy maintsy faritana io a afakarantsika hoe ampiaizavy ny toera afantsika mampiatra ny fiampiaram-pirenetsy ny ranomasina tokony anampy amin'ny fampiakarana ny ekonomeny madagascar satria mananarena tsy manarena tsy tokofoana isika ao anatin'ny ranomasina io ranomasina koa na dia tiatsika mpiakaran'ny ekonomia madagasikara re di tsy mitandratsika faran'izay noporofon'ny ministra seseloa teto ny mahazava-dehibe ny fitandrana rana fitantanana maharitra ny ranomasina izay fototry ny toekarenany nefa na izany no intaleny VVF eto madagasikara maro mitsindro manompiana sy mamparingana ireo karazana zava-mananaina ny ranomasina io matratra 20 tapitrisa mponina makasika ty fanadiadiana ty ao amin'ny firenena faritra andrefany ranomasimbe indianina dei comore kenya madagascar mosy maurice mozambique seychelle somalie afrika atsimo ary tanzania
Fa hiditra amin'ny andiany faharoa kosa ny hetsika ara-toekarena vitrine ekonomika de Thomas izy io de natao hitarafana ny tanjaka ara-toekarena ny faritra iny trano eva maherin'ny zato no ampiranty mandritra izany vitrine ekonomika de Thomas na izany Michel Fatoro sy Felsandre Barany. Analanjorofo atsinanana alatomangoro faritra telo samy manana tanjaka ara-toekarena iavahana amin'ny faritra hafa. Ireo mpahay ara-toekarena dia mihevitra fa azo atambatra ho ery iray lehibe ny tanjaka ara-industrialy arenakibon'ny tany sy sehatra ara-bato lehibe alalan'ireo faritra ireo. Izany indrindra no antony nampahomby ilay hetsika ara-toekarena vitrine ekonomika de Toamasina no tanterahana ny fotoana indray ny efatra dimy enina amin'izao ho an'ny andian'ny faharoa ho an'ity hetsika vitrine ekonomika de Toamasina fito ambin'ny folo sy roa arivo ity. Any ivelany de nosoniavin'ny Donald Trump ny fanomezana ilay tetika sa oleoduc zay amin'ny fampiasana pipeline mitondra solika moa izy io na de manohitra izany ary reo mponina any an-toerana ankoatran'izay de nanomboka naneo ny kolleksion na ny asa tanany indray ireo papiakanjo malaza eratany Paris renivohitry ny lamaody tany nanatanterahana izany hoetiny maritrara marikopo antsika amin'ny sarin'ny France 24 ireo vaovao ireo. Pendant sa campagne, la relance de deux projets de construction d'oléoduc controversés. Averina ny fifampitiniana ka teboka maro nasiana fanitsiana amin'ny fametrahana ny pipeline. Varatra sy Keystone XL no voakasika amin'izany amin'ny fitondrana ny solitany avy any Canada mankany Etats-Unis. Efa nahato ny fitondrana Obama ny tetika asa tamin'ny volana desambra no ny fanoerana nataony Amerindien sy ny mpiaro ny tontolo iainana. Mety hiteraka voka-dratsy amin'ny tontolo iainana indrindra fa ny falotin'ny rano ny fisian'ny pipeline. Ahian'ireo Amerindien ho rafa tanteraka ihany koa ireo tanimasina. Midina an-dalambe manoloana ny Maison Blanche indray ireo manohitra ny tetika asa ary milaza ny tsy hijanona amin'ny fitakiany. Nambarany fa adalàna ny fametrahana ny oléoduc tsy azo tsy hita ny fiovaovan'ny toetr'andro ho ireo mpanao fanoerana. Donald Trump anefa etsy andaniny efa nanambara nandritra ny fampielezan-kevitra fa ny toe-karena izay vao ny fiarovana ny tontolo iainana. Une centaine de miroirs et un décor de glace pour l'un des défilés les plus attendus. Fitaratra no nandrafahan'ny Chanel ny nef du Grand Palais, toerana nanatanterahana ny filatroana. Kanjo manara-bata naravahana volomborona na asiana fehikibo lehibe eo afovoany ary ampiana satroka. Fomba fehikanjo mitovitovy amin'ny Jackie Kennedy no nasehoany. Nanamarika ny fotoana ny filatroana nataon'ny Lily Rose Depp, zanaky Johnny Depp sy Vanessa Paradis, misy vaovaony Karl Lagerfeld. Cheveux plaqués, bouche sanguine, à tout juste 17 ans, la nouvelle muse de Karl Lagerfeld est envoûtante, en mariée froufroutante. Sambakan'izay niseho natolotry ny Dior tamin'ny alalan'ilay stilista italiana Grazia Chiuri, akanjo lava indray no nasehoany, ary ny alaala sy ny tontolo ny sehatra ny safidiny. Ankoatr'ireo, dia misy ny filatroana nanehoana ny fomba fiakanjo amin'ny fiainana andavanandro, toy ny sekretera, ny mpanambady, ny mpihira. Eny hatramin'ireo tsy manan-kelofana na ny STF. Nisokafantsika tamin'ny fiaramiasa tamin'ny Turkia ny vaovaon-tsary tamin'ny tialedi ho akatotsika amin'izay fiaramiasa amin'ny Turkia izay ihany ny fifanaovan-tsony teo amin'ny palais general ny ORTM Joara Voajanahary sy ny palais general ny TRT televizionna mpanjakana turka natao teny amin'ny lapampanjakana iavoloha tamin'ny maraina teo fiaramiasa izay ahitana fifanakalozana fandaharana izy io ho an'ireo televiziona roa tota ireo ihany koa ny fanampiana ara-pitaovana sy ny fifanana ho an'ireo mpiasa ny ORTM rahatonga dia efa mpiara-miasa amina hainao manjery matanjaka ny ivelany raha tsy hitanisa fa tsy ny TV5 mansozetara andrimerso misarin'ny tampily andriambelo. Fikambana eo anivyny orka ny ORTM ny orka izay ivondrinan'ireo televiziona sy radio mpanjakana ty amin'ny faritry ny ranomasimbe andianina miara-miasa amina televiziona maromaro any ivelany ihany koa ny ORTM
toy ny TV5 Monde ary mandefa sy mandray fandaharana avy amin'ny France 24 ny RFI sy ny maro afako. Ankehitriny dia misokatra indray ny fiaraha-miasa vaovao eo amin'ny ORTM sy ny TRT na ny télévision et radio turque tamin'ny alalana ity fifanaovatsy ny mpiaraha-miasa ity. Teo amin'ny tele general ny ORTM Joara Voajanahary sy ny tele general ny TRT teto amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Amin'ny hoe fifanarahana eo amina télévision sy radio andaniny sakilany dia fifanarahana akapobeny izy ity, fifanakalozana fandaharana eo amin'ny ORTM sy ny TRT. Fantatsika tsara fa fotoana vitsivitsy sika ny tena miara-miasa tamin'ny tiriti dia voalaza tamin'ny kabary samihafa teo a tamin'ny fitotoana lasy zay no nitsangana ny ambasadiny a vo heritaona zay no nitsangana ny tonga teto ny Turkish Airlines a dia zao zany a dia anisany zava-baovao a ny fifanakalozana fandarana eo amintsika malagasy sy efa zany turka amiala ny télévision nationale sy ny radio nationale malagasy sy ny endry zareo any toerana. Zany hoe misy horizon vaovao misokatra ho amin'ny jery télévision malagasy pieno radio malagasy a ny amin'ny hoe manao ny zany turki zany tahaka zany any koa ny hoe ma tiatsika ho ampafantarina amin'ny zareo turka ny zava-misy sy ny tiatsika ho fantatry ny olona turka makasika ny Madagasikara. Fifanarahana akapobeny any izy ity fa maromaro ny dinika efa nyfanaovana tamin'ny tele generaly ny TRT teo a akoatran'izay hoe fifanaovatsiny teo dia iverina fa atao anatin'ny volana vitsivitsy a dia ahita vokatry sahatsika ka ahita documentaire na fandarana ara-kolotsaina ara-mpanatanjahantena sy ny sisa avy any Turkia dia isika ihany koa hiezaka andefa hitatra turka. Ny turka manana chaîne 400 izy amin'ny chaîne publique télévision publique zany tsika ra ihany TVM ra ihany ny azy 400 ny radio ny azy a 700 amby zay sa 800 nisany dia hitatsika amin'izany ny elanelany zareo fa lasa lavitra be a ny fifanakalozana traikefa sy mba andefasantsika mpiara-miasa avaty zany a iofana. Ankoatr'izay ankeo amin'le programma dia isy coproduction ho atao a eo amin'ny télévision rotota sy ny radio rotota. Ho fanamariana ny porofo ny fiaraha-miasa eo amin'ny ORTM sy ny TRT dia efa nisy ny fampitana mivantana ny fitsidihan'ny filoham-pirenena turka teto Antananarivo tamin'ny alalan'ny télévisionna malagasy sy ny radiom-pirenena malagasy ary izay zavatra miseho teto dia mivantana avy hatrany ihany koa any Turkia amin'ny alalan'ny TRT. Arak'izany dia mitovy ny zavatra miseho teto amin'ny TVM sy ny TRT any Turkia tamin'ny fampitana mivantana. Dia ihany koa tokola sy toko vavy no masaka azona tolotra ho anareo tamin'n'ity alina ity isaoran'ireo teknisiana sy ireo mpanao gazety miara-ny fandrimbina tamin'ny fanatotosany ity vaovao ity fa ianareo any mpikatrano any ny tena isaorana voalohany indrindra tsy nysaraka tamin'ny télévisionna malagasy ho avy eo iandriana Rajoelisoa anolotra ny vaovao amin'ny fiteny frantsay manomboka rahampitso kosa dia erakoto malala no namanareo eto amin'ny fampitalam-baovao amin'ny fitora sasany tenako mametraka ny mandra-peona ho amanaraka indray toko kilasy toko vavy.